Rehefa avy fotoana ny orana tahaka izao dia mitombo ihany koa ny fako eny amin'ny faritra izay angonany eny, indrindra ny eny amin'ny faritra misy ny tsena raha ho an'ny eto Antananarivo sy ny manodidina. Ho an'ny sampandraharaha miandraikitra ny fangalana ny fako na ny samva eto Madagasikara dia nanatanteraka hetsika izy ireo fanalana ny fako, hetsika izay tsy tomombana rehefa raha tsy misy ny fitaovana ao amin'izany ary dia nisy ny fahazahoana fitaovana vaovao entina miatrika ny asa miandry azy ireo. Manomboka tamin'ny farany taona teo dia nahitana fitondrana ny fako teto Antananarivo. Efa nahatratra 520 metatra toratelo, hatramin'ny 3,000 metatra toratelo isan'andro ny fako rofiny ny samva. Ary amin'izao dia efa tafekatra 303 metatra toratelo izany hoe mitombo 20 isan-jato. Miisa 700 ny piasan'ny samva ary n'ankamaroany ireo piasan'ny samva ireo dia tsy mbola raikitra avokoa. Efa hatramin'izay moa zany efa fomba fiasan'ny samva enti-manana tsy afaka mandray le piasa ho raikitra hatreto aloha fa le piasa tsy raikitra ireo zany mameno tena mikirakira an'ilay maka an'le fako eny amin'ireo tompom-pako miisa eo amin'ny 300 eo manerana amin'ny tanàna, dia misy amin'izy ireo koa miampahana enimpolo fa nampony 100 teo tsy raikitra koa manampy tosika amin'ny fikojakojana sy fanadiovana ny lakan-drano eto amin'ny faritry Antananarivo. Mba hiarovana ireo piasa indrindra fa eo amin'ny fahasalaman'izy ireo dia nozarainy ny minisitry ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana fitaovana fiarovana entina miatrika izany asa izany ireo piasa androany. Piasa misa 300 mahery no nozaraina combinaison, botte, gant ary ny arorana entin'izy ireo manatanteraka ny asany. Atao hoe dingana voalohany satria eo zany mety manana fahafahamanao ny samva sy ministera fa mazava ho azy tsy maintsy mitanjona hatramin'ny farany, tsy maintsy azo équipement daholo ny piasa rehetrarehetra mikirakira ny fako sy ny fanadiovana lakan-drano. Fa misy fotoana fandaminana tsy mety manana ilay izy. Mbola tsy ampy anefa ireo fitaovana azo ny piasan'ny samva ireo raha oharina amin'ny isan'izy ireo. Mbola izahana araka izany azo ny tsirairay fitaovana fiarovana tahaka izao.